Hiteny aminareo aho rahalahy sy anabavy, à cœur ouvert, miareta zavatra mafy. Zany ah. Anaty tokantranonao zavatra hanina kely dia hisaraka, hisaraka, hisaraka. Hisaraka anao n'inona? Teneno ny namanao misy zavatra mila iaretanao. Iaretanao. Ey! Fady ny miteniteny amin'ny ray aman-dreny any raha tsisy zavatra hohanina ato. Mialà plein temps raha mbola hitaraina amin'ny ray aman-dreny. Amin'ny habanao amin'ny endrinao agny. Voan'ny tazo kely dia miantso an'i papa, miantso an'i mama. Maninona voan'ny tazo? Mba jeren'ny pasitera anareo ihany. Aty aminay aty, ndana mody. Soa ihany nareo fa me. Misy zavatra mila iaretanao. Anatina be mangovitra ianao, iareto ao na dia mitremble aza. Tsy mihinan-kanina, iareto. Bedin'i dada, bedin'i neny, iareto. Itiavan'ny rahalahinao ato amin'ny Tompo, iareto. Mandre anah tsara ve rahalahy sy anabavy malala? Aleloia! Ianareo maty manambady tsy mbola mivavaka ato ranabavy, misy olana aminareo amin'ny sampanao, resahano any amin'ny vadinao any. Vadinao tokony tarihinao aty tantaranao problème anao anaty sampanao. Ranabavy. Izy vao taominao ato amin'i Jesosy, vao hitantaranao an'izany dia izy hoe tsisy varany ny hivavahanareo any hozy ilay vadinao. Akaretim-po ny hidiranao anatin'io fiangonana io hozy. Nefa raha ny marina ilay vadiny no tefen'ny Tompo ka lazainy akaretim-po. Ianao marary fo io mahazo fanefena mafy ianao ato. Teneno ny namanao, ianao mararirary fo io e an. Tsy fanafody no omena anao raha tonga ato ianao fa tefena io fonao io e. Amen. Vao misy ady kely dia za hody any Madirivaly. Madirivalinao sa andeha Marovoay? Hohanina voay any ianao. Misy zavatra mila iaretanao. Amen, amen, amen. Zany sa tsy zany? Ka Jesosy ange mbola mijanona roa andro ary ananina ary e. Ovay vadiko ty Jesosy, hitako Zeosy fa lao izy amin'io aloha fa ianao aloha no ovaiko. Ataoko mahazaka an'io ianao, zay ny fanovana ataoko voalohany. Ny vadinao asain'i Jesosy ovaina fa ianao no ovaina hahazaka an'io zavatra io. Amen amen. Alléluia. Mila mahazaka. Lehilahy be mokondoha avadika lehilahy be koretaka aloha io. Le loha be nao tany iny. Avadika Andriamanitra iny. Avadika ranomaso aloha iny. Allah raha tokony hiady ianao tena mena tena ity samboriko amin'ny tendany ity vehivavy ity dia atondroko amin'ny tany ity. Dia izao ny Tompo hoe tsy izany ka. Alatsao ny ranomaso rehefa mafy ny ady. Hovaina ianao. Zany ah. Teneno ny namanao zany moa eh. Teneno izy any ma ah. Dia tanana mafy be ho an'i Jesosy. Misy zavatra mila iaretanao, iaretanao. Avereno izaho vonona hiaritra Jesosy ah. Hiaritra ianao. Hifindra fiangonana fa misy zavatra tsy tantinao ato. Findra aiza? Aiza? Dia hoy Jesosy hoe andrasako aty ianao. Za ange ozy ato koa e. Nelanao any satria tsy zakanao le adinao aty za miandry anao. Redouble classe ianao. Averiko aminao iny fanadinana iny. Mila miaritra. Vonona sa tsy vonona? Hafa ihany zany lehilahy miaritra zany. Mitahiry hosotra ao anatiny. Hay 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 hay. Arakaraky ny faharetan'ny vilany ao ambonin'ny afo mamasaka ny zavatra ao anatiny ary miova loko ny ao anatiny ao rehefa niaritra teo ambonin'ny afo ny vilany. Misy ny atao hoe onction saisonnière, misy ny atao hoe onction permanent. Misy hosotra io mbola mandalo fotsiny eo amin'ny fiainanao fa tsy mbola mitoetra. Sendra hitanao mba nandalondalo ilay izy fa jerena tsy ohatran'ny tsy tavela. Fa mbola mi-test Andriamanitra. Mila miaritra zavatra ianao dia hijanona aminao permanent ny onction, ny voninahitr'Andriamanitra, ny herin'Andriamanitra. Mila matanty e! Tsy ohabolana intsony ny katsaka anaty lapoaly. Ohabolana toko fahafiry, andininy fahafiry? Aiza no misy an'izany ny amin'ny Matio sa Marka sa Lioka sa Jaona? Katsaka anaty lapoaly, izay tsy matanty mipitika, tsisy an'izay. Romanina dozidozy no hitako. Mifalia amin'ny fanantenana. Miareta amin'ny fahoriana. Mahareta amin'ny fivavahana. Mifalia amin'ny fanantenana. Miareta amin'ny fahoriana. Mahareta amin'ny fivavahana. Teneno ny namanao tsy malaky misarasara-bady izany. Eny ilanay anazy io tsy dignina iza. Alléluia, alléluia. Tian'i Jesosy ianao. Amen sa tsy amen? Vonona hiaritra sa tsy vonona hiaritra? Mora ny miteny an'izany. Vonona sa tsy vonona? Ndry. Misy zavatra mila iaretana. Ianareo miala-miala anaty sampana io, miala amin'ny sampana ato ka, misaoty amin'ny sampana ato ka, mifindra amin'ny sampana ato ka, sampana efatra anatina efatra taona. Haka IFV, haka ISG, fa maha vehivavy anao fotsiny tsy idiranao sécurité. Milefa an'iny rahavavy namanao iny ianao io. Milefa, milefa ady, milefa toetra. Tsy ny olona rehetra anie no namboarana an'iny toetrany iny fa ianao ihany e. Satria ianao no tefen'Andriamanitra, ianao no amboarin'Andriamanitra. Aza mangataka mba hiova iny olona iny fa ianao mangataka mba hahazaka. Fa rehefa mahazaka ianao dia ho asonitra Andriamanitra classe ianao. Misy vavana fianakaviana mila iaretanao, vavana ray aman-dreny mila iaretanao. Fianakavian'ny vadinao manenjika daholo satria mivavaka atao amin'ny fanahy ny voninahitra ianao. Dia hoy zareo hoe raha miala ao ange izy dia efa afaka milamina nareo e. Fa ataovy miala amin'ny fiangonan'ny pasitera Isidoro iny. Vérifier aloha hoe manompo sampy ireo sa tsy manompo. Fa ny mahatonga an'izany tsy tantiny fa kotabaisiko ny devoly. Tsy mifanaraka amin'ny odiny zareo. Misy olona tsy asaina miala amin'ny fanompoan-tsampy fa asaina miala atao amin'ny fanahin'ny voninahitra. Fa raha fanompoan-tsampy no andehananao tsy olana. Fa FV, oh attention. Misy an'ilay pasitera somary botabota iny izy io. Mpanakotaba mpamosavy sy ny devoly. Mila iaretanao izany rahalahy sy anabavy malala. Amen. Mila vonona hiaritra. Satria ao anatiny ianao efa anatina fanefena, anaty famolavolana, eo no vavan'ny olona. Ny olon'izao tontolo izao tsy mivavaka indraindray manao zavatra mitovy amin'ny anao, ny azy mipasy ny anao tsy mipasy. Ilay tsy nivavaka tsy marary, fa ilay nivavaka sady marary no mbola maty koa. Sekoly idiranao manomboka izao, faharetana. Mandeha tongotra. Mbola nomeko frais aloha ianao omaly. Maninona tsy mamosolila ny STMA? Tsisy frais dada. Dia mbola nomeko frais aller retour sy crédit antsoina olona any. Ilay dada tia zanaka iny miaraka amin'ny fahalemem-panahiny fa tsy ilay dada armé mamolavola miaramila satria za manana fasy anankiroa. Mila hainao mandray an'ireo fasy roa ireo ianao. Le fasy anankiray, ilay dada tia zanaka. Mandre sa tsy mandre? Mila hainao ny miaraka amin'ilay général mitondra miaramila. Respect général mon général. Mila hainao zany. Ary mila hainao koa tsy manararaotra an'ilay dada tia an'ilay zanaka. Zay face roa zay no hitanao eto amin'ny FV zay. Amen sa tsy amen izany? Mila miaritra. Mila miaritra. Mila miaritra.